3X manolotra anao ny vaovao. Faly manolotra ny arahaba ho anao indray amin'izao ora sy fotoana izao manasanao ampanajana naraka ny fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra MATV. Mitondra tsikera amin'ny fomba fiasa eo anivon'ny antenimieram-pirenena ny solombavam-bahoaka Roland Ratsiraka. Mitaky ny tokony hisiana fivoriana mihidy eo amin'ny birao maharitra sy ny député ity parlementaire ity. Volalavo avy sy Tsiraka Torsan. Tsy mirindra ny asa eo anivon'ny antenimieram-pirenena, tsy mahavitrika mivory ireo solombavam-bahoaka ary taralava na tsisy mihitsy aza indraindray ny fivoriana efa voafaritra ny fandaharam-potoana eny amin'ny lapan'ny Tsimbazaza. Manoloana io mitaky ny hisiana fivorim-be raha ny birao maharitra sy ny solombavam-bahoaka ny député ny Tomasina voalohany Roland Ratsiraka. Hitako hoe misy olana aloha satria isaky za tonga eto aloha raha vao miteny zareo amin'ny folo latsaka fefany efa eto nefany mbola tsy nahita an'ity assemblée ty anajalera. Raha vao mifolo zany dia amin'ny 12 sasany na 12 mbola tsy tonga foana ny olona ohatrantsika miteny zao. Donc zany hitako misy olana ka tokony mba jereva zareo fa tena miainga avy any lavitra ianao hamonjy fivoriana nefa ny fivoriana tsy mety manomboka mihitsy dia manahirana. Efa député taloha zany tena hoe tsy haiko koa le resaka fitondrana mihitsy le problème satria indray mandeha teto tonga ny député fa ny gouvernement tsy tonga, ny solotena ministère tsy tonga anatina fivoriana commission dia nefa rano zany ohatrany tsisy dikany zany le fiantsoana fivoriana ka le fomba fiasa mihitsy zany misy olana miainga avy any amin'ny gouvernement any io dia aty zany lasa ohatrany tsy mandray le zavatra koa hoe sérieux. Mila mamerina fivoriana maventy dia miresaka momba an'io le hoe inona ny antony tsy fanajana zareo an'le fivoriana misy milaza koa fa manana olana arabola zareo tsy ahafahany mahatonga anazy aty le olana arabola amizay zany tsy haiko hoe inona ny anton'le olana arabola zay fa tsy mitovy konko ny fomba fiainana any ambanivohitra sy ny sisa. Misy voatery mandony tomobile nalainy zareo dia lasa tsisy vola izy ankehitriny zany daholo zany anisan'ny feo eno. Raha zava-misy teo anivon'ny antenimieram-pirenena androany dia betsaka ny sezabanga ary raha tamin'ny 10 atoandro no voatondra ny mohan'ny fivoriana azony be sy ny marina trehana nandiniana ny tolo-dalàna manitsy ny volavolan-dalàna momba ny code pénal dia tsy tanteraka izany ratsy ny volan-kandro teo. Tsy ny lisy mpifidianana ihany no mametraka olana amin'ny fanatanterahana ny fifidianana eto Madagasikara fa ny rafitra misy mihitsy raha ny nambaran'ny député ny Tomasina i Roland Ratsiraka. Nambaran'ity parlementaire ity no sady efa candidat filoham-pirenena ihany koa fa tsy mahaleo tena ny CENI izay mpikarakara ny fifidianana. Eo amin'ny sariny Tsiraka Torsan. Refonto lisy mpifidiana anisan'ny olana fa tsy dia izay ny tena olana goavana. Olana goavana le fikarakarana momba fifidianana anatin'izany hoe CENI mahaleo tena sa tsy fantatsika fa tsy mahaleo tena CENI satria mbola miandry vola avy any amin'ny fanjakana. CENI ny ohatran'ny arbitre efa manao baolina ianao manao baolina kitra tsy fanjakana mihitsy manendra ny arbitre fa ny fédération ary ny fédération internationale. Rehefa ny arbitre de tous dia zareo ihany mahita hoe iza ny tokony arbitre iza ny arbitre de tous. Nentsika sefim-pokotany atao démembrement CENI sefim-pokotany mitanile tongirana izy satria izy momba ny fitondrana matetika dia lasa mangala bato dia manao zavatra tsy mety zay ny takinay ary takiny mpamatsy vola raisam-pirenena koa hoe manana CENI tsara sika manana CENI ataontsika hoe tena maleo tena fa tsy baikony aty tsy baikony aroa ary ny démembrement CENI izy ny tokony mitady olona amanarivo maro mba ataony membre CENI fa tsy mifanjakana manolotra hoe ty atao membre CENI. Ministère de l'Intérieur ny manolotra membre CENI amin'ny démembrement tsy normal zany. Zay mbola anisan'ny olana goavana. Mikaikaiky manoloana ny fahatapahan-jiro lava ny ao Ankazo Amboatsimo ny mponina any an-toerana. Tato anatin'ny 3 volana izao dia miaina ao anatin'ny aizina izy ireo araky ny nambaran'ny solombavam-bahoaka Michaud Pépin. Miaina ao anatin'ny aizina tao anatin'ny 3 volana ny mponina ao amin'ny komina ambanivohitra Ankazo Amboatsimo tapaka ora maro isan'andro ny jiro any an-toerana
izay tantanana tsy miakina noho ny olana ara-pamatsiana solika araka ny tatitra nataon'ny soloam-bahoaka misy Sopepa. Ny jirama aminay tena misy olana be mihitsy satria ny jirama ao privé ny ao aminay Locapro zay mianjaikitsy azy ka io Locapro io tena hoe maty sanandro ny jirama manomboka baka maraina zikariva simba daholo ny amparay. Eo koa ny resaka solika, ny solika moa efa mivily ampompe le jirama de normalement zany hoe 500 litres omena an-kazoaba nefa 500 litres 2 jours fotsiny lany de lasa maizina ny tanàna Kazoaba ka manao antsoavy zay hoe mba hijerena no akaikaiky satria anisan'ny zone rouge any Kazoaba na dia fa milamy azy izy zao ka de tokony hijerena satria mampivokatra ny mpangalatsa satria ny mpangalatsa reny la hoe maiky ny andro de tsisy lefa tanàna zany tsy mazava de i mivokatsy manao say raty le olona de voatery olona miasa ratsy ndray tena mikaikaiky le olo satria iny fitadiavan'ny mbola satria resaky bara resaky olona manao bara manao lasopy manao resaky yaourt tena tsy misy ary tena hoe mampikaikaiky le olona simba ny fanaka toy ny télé frigidaire satria avy le jiro adiny ray maty nzay adiny ray maty adiny roa tena atsy maraina zay atsy hariva de eto zay hoe manao antsoavy matokony jerena ankaiky mba tokony jerena hoe ovana io groupe io ary omena solika ny any ambanivohitra. Hatreto dia mbola ny komina ambanivohitra ihany no misitraka famatsinjoro Kazoambo atsimo ary maniry ny anaparitahana izany amin'ireo komina valo hafa ny mponina ny toerana. Entanina zany hoe io commune sivy io mba mangataka hoe mba asiana jiro na privé aza tsy maninona zany satria 9 commune ane zany any Kazoaba 9 commune de centrale ihany no misy jirama ka eto zay manao antso avy koa hoe mba jerena akaiky reny ena hoe mba jerena zany fa tsy hoe ekena fotsiny. Raha ny fanazavana dia atao anatin'ny enim-bolana no nanjaka ny délestage teo Kazoambo atsimo ary nanomboka ny volana marsa teo no tena niamafy zany ary miantso ny tokony jeren'ny tompona raiky ny jirama akaiky izany ny député ana Kazoambo atsimo misy Sopepa. Fanentanana sy fitariana ireo zanak'ampelezan'ny distrikana Nosy Anala mba irahina hampandroso ny tany niaviana no tanjon'ny fikambanana Kokambo amin'ny alalan'ny asa sosialy fampandrosoana no imasoan'ny fikambanana. Tamin'ity herinandro ity dia nanolotra jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro ho an'ny mponina ao amin'ny komuna Tandrokomby sy Ambalaomby izy ireo. Nidina ifotony tao amin'ny komina ambanivohitra Tandrokomby ny mpitarika ny fikambanana Kokambo izay mikendry ny ampandrosoana ny distrikana Nosy Anala. Natolotra jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro misy araky amin'ny fitopolo ny fitaovana ara-panatanjahantena ho an'ny tanora tany toerana notaterahan'ny fikambanana Kokambo. Tao amin'ny tanànany maro mitety no nataony fizarana sy ny fanomezana ka fokontany 20 avy amin'ny komina roa Tandrokomby sy Ambalaomby no nisitraka ny fanomezana. Zay toerana io zany tena marina na maly ny antso zay zany tsy manao politika fa manao asa soa mbola veriko ndraiky ty tsy politika nataony io fa asa soa de zao zany zavatra tiako tenenina hoe zay zany any Antananarivo any zany mipetraka ny sasany rolahy zao any Antananarivo zao Moramanga ka raha efa namen'Andriamanitra fahasoavana zay moa natezena tamina kristianina koa de misy teny zay agnatin'ny bebolotsena akany rehefa mivavaka hoe aleo magnome nony mandray. Misaotra besaka fa zay vahoaka zao agnatin'ny commune arrondissement Tandrokomby commune Ambalaomby sy zanapokotany rehetra de faly mankasitraka andreo fikambanany Kokambo zanaka ampelezany tsy maketo maro nitety mba nagnome hazavana indrindra fa nagnome fanatanjahantena zay ho an'ny tanora zay ngamba fa de mametraka fisorona sy fankatelemana engany Andriamanitra sy herin'ny razana zay natao hoe zanaka ampelezan'ireo de azo bebe kokoa avelagny nomenany vahoaka tsy arrondissement Tandrokomby commune Tandrokomby sy Ambalaomby ary ny fokotany rehetra agnatin'ny 20 zay ngamba ny avy aty manefa de mankasitra zay de mbola manana finiavana indrindra fa mangataka mba hoe mbola sy misy zanaka ampelezana ohatran'ny zao fa de mbola mangataka ny tegnanay mba bebe kokoa zay mbola sy nahazo indrindra fa efa nahazo de mangataka ambonimbony zay ngamba tiany apetraka manjanaka ampelezana amin'ny fotoana zay mamety amin'ny fotoana magnaraka. Fifanampiana eo amin'ny mpitarika ny fikambanana Kokambo
telo mirahalahy dia Rafoniaina Ajarivolala Elize Théodore, Zava-mandimby Lucien ary Irandriana ary Malala Lionel no nentinanana nahazoana ireo fanomezana ireo. Noho ny aratsian-dalana dia tamin'ny alalan'ny moto sy ny lakana no nampiasaina ny hitondrana ny fanomezana sy nahatongavana azy tany an-toerana. Amin'izao famaranana ny taom-pianarana ary atrehana ny fanadinam-panjakana izao, manome lanja ny fijerena ny fahasalaman'ny mason'ny mpianatra ny fampiadiadipam-pianarana Antananarivo Antsimondrano. Androany nisy ny fitiliana maimaim-poana ny mpianatra. Manan-danja lehibe eo amin'ny famakiana teny ary ny fianaran-dresina ny maso. Ilaina nefa ny fikojanan'ny maso ahasalama sy ahatomombana ny fianarana amin'izao vanim-potoana iroborobon'ny teknôlôjia izao. Ilaina ny fitandremana amin'ny fampiasana ny écran samihafa hoy ny mpitsabo. Amin'izao fotoana moa zany hoe mampiasa écran daholo ny olona, na ankizy na lehibe, tandremana ihany koa ireny zany fa mandreraka ny maso ary misy hazavana tsy zakan'ny maso mihitsy amin'ireny écran ireny. Dia tandremana zany amboarina arak'izay azo atao tsy mijanona ela loatra amin'ireny écran ireny zany. Zay angamba ny tsotsotra indrindra. Ho any ankizy zay hoe tokony maharitra ora firy eo farafabetsany eo amin'olana écran ny ankizy. Amin'ny ankapobeny aloha zany tsy tena hoe maharitra ela daholo na ny lehibe na ny ankizy mitovy ihany. Eo amin'ny adiny iray eo zany dia efa tokony hijanona. Ho an'ny Zapitanjombato manokana ny sitraka fitiliana maso maimaim-poana androany ny mpianatra. Izany dia vokatry ny fiara-miasa eo amin'ny fahampididim-pampianarana Atsimondrano, ny hôpitaly loterana Mbobao ary ny komini Tanjombato. Androany moa zany dia inisiativa avy amin'ny Cisco Atsimondrano dia anisan'ny sitraka ny komina eto Tanjombato. Eto anivon'ny CG no misy izany ny zapony Tanjombato misitraka an'ilay fitiliana ara-pahasalamana izay ny maso moa zahavana. Tsika zany manabe olombanona amin'ny hoe ara-batana, ara-tsaina, ara-panahy. Fandranay zany tsy takatsika hoe mbola misy dia tahidirana kokoa ahafahan'ireo zaza ireo mianatra tsara dia manana an'izay fahasalamana feno izay dia misy ny mpiara-miombonantoka zareo avy amin'ny Fiarahaimam-Bobao manatanteraka izay dia mpianatra valam-dimampolo misitraka izany eto anivon'ny komina Tanjombato fizahana maso sy fitsirihana maimaim-poana. No mariny lehibe ny fahampididim-pampianarana Atsimondrano fa sekoly misa 4 ary mpianatra hatrany amin'ny 300 no misitraka ity fitiliana ara-pahasalamana ity. Établissement 4 eo zany misitraka izao fisahana maso maimaim-poana miaraka amin'ny tompon-tsaboana loteriana Mbobao izao. Izay ny antony dia mba ahafahan'ireo ankizy miatrika tsara ny fanadinana satria raha misy ny tsy fahitana dia misy fiantraikany zao amin'ny fianarana izay ataony ary mety sy fiantraikany ihany koa amin'ny fogam-panadinana. Dia izay zany isoranay sy akasitrahana izao fiara-miasa amin'ny tompon-tsaboana loteriana izao. Raha ny fanazavana tafiditra amin'ny fiomanana ny fanadinam-panjakana, ny fanatanterahana ny fitiliana ara-pahasalamana eo anivon'ny Cisco Atsimondrano ary efa mivonona amin'ny fiatrehana ny fanadinana CEPE izay ho tanterahana ny 24 Jona ho avy izao ny mpiadana 700 ao Atsimondrano. Des peintures abordables et de qualité. Batimax, le partenaire des bons plans. Batimax, la qualité au meilleur prix. 3X, de l'énergie en canette, au goût très frais, pour booster tous les grands moments de ta journée. 3 fois plus d'énergie pour ne plus t'arrêter. 3X, triple ta force. Mahavelom-bolo ny valin'ny fanadihadiana momba ny seha-panabeazana eto Madagasikara. Nataon'ny firaisamben'ny minisitra misahana ny fanabeazana eo anivon'ireo firenena amin'ny teny frantsay. Nambaran'ny ministra ny fanabeazam-pirenena raha nanakatona tamin'ny pomba ofisialy ity atrikasa ity fa atao fitaovana entina amolavolana politika am-pirenena ho fanatsarana ny seha-panabeazana izany. Andahorana ny fanehoan-keviny momba izay. Ny atsasa-manila ny ankizy malagasy moa zany izay nanaovana ny fanadihadiana dia mafeny teny malagasy any an-tsekoly. Mihoatra ny atao hoe seuil de compétence requise zany
ireo ankizy ireo. Amin'ny kajy indray na matematika dia 3/4 ny ankizy any an-tsekoly amin'ny taona faharoa dia mafy ikajy mifanadrify amin'izay. Ny any amin'ny taona fahadimy dia hita taratra fa mila ezaka satria somary latsaka ny fifehezan'ny ankizy ny teny frantsay sy ny matematika. Takizay ihany koa mahakasika ny mpampianatra 220 isan-jato ny mpampianatra izay nanaovana fanadihadiana no mafy ny teny frantsay ary 330 isan-jato izy ireo izay natao azany fanadihadiana zany no mafy ny taranja kajy. Izay ny antony natonga mahatsara ny vokatra ny fanadihadiana ny fanabeazana eto Madagasikara ity mba ahafahany fitondram-panjakana manatsara araky ny filana ao anatin'izany sehatra zany toy ny fanatsarana ny fotodrafitrasa an-tsekoly, fametrahana ireny sekoly manara-penitra manerana ny Madagasikara, fametrahana ny fanomezana manuel scolaire, fanatsarana ny ary fampitomboana ny isan'ny mpampianatra ho mpiasam-panjakana, fanomezana fampiofanana ho an'ny mpampianatra satria anisan'ny somary latsaka ny atotanisa mahakasika an'izay. Omaly no nanatotosa ny dingana farany andraisana izay mendrika amin'ilay fifananana mathèse 180 secondes na ny fanazavana ny fikarohana nataon'ireo mpianatra atao anatin'ny 3 minitra ary atrika ny fifananana iraisam-pirenena izay ahitana mpandray anjara miisa 50 izay mendrika amin'izany. Jemy Maraganela sy Tsira Kotorsan. I Randriananjatovinarivo Entsono nandrobaka ny lalana voalohany mendrika tamin'ny fifananana fanazavana ny fikarohana izay atao ao anatin'ny 3 minitra nandraisan'ireo mpianatra mpikaroka anjara na mathèse 180 secondes. Nanehoan'ireo mpianatra ny fikarohany nataony ary mpianatra miisa 3 isaky ny faritany no nandray anjara tao anatin'izay. I Rama Michel Stéphanie no lalana faharoa ary Razananjatovi Kanto Ingotiana kosa ny lalana fahatelo. Avy amin'ny publika raha toka i nahavita tsara Eliza ny lalana fahatelo avy amin'ny AUF. L'objectif de ce concours, comme ça vient d'être dit, c'est de décerner un prix aux jeunes chercheurs ou à la jeune chercheuse à la fois la plus éloquente, convaincante, concis, précis et en même temps qui fait des recherches importantes et innovantes pour Madagascar. Voilà, c'est un concours à la fois pour encourager la recherche chez les jeunes chercheurs à Madagascar et pour encourager aussi des recherches au niveau international et en français. Io azan'i Montréal araka izany Randriananjatovinarivo Entso amin'ny volana oktobra ho avy izao isolo tena Madagasikara ary andray anjara amin'ireo mpifaninana iraisam-pirenena. On espère tous qu'ils puissent aller en finale à Montréal, comme ça a été dit, et ensuite ils font partie de réseaux, ils sont connus. Ils peuvent bénéficier aussi de bourses éventuellement de l'ambassade de France, non pas parce qu'ils ont participé au concours, mais parce que leur thèse est très importante ou très intéressante. Tamin'ny taona 2024 dia nitana ny lalana faharoa tamin'ireo mpifaninana 50 tany ivelany ny mpifaninana mendrika avy eto Madagasikara. Misy ny hetsika fampindramam-bola karakarain'ny BNI Madagasikara mitondra fanazavana mikasika ny tolotra crédit 24 heures ny tompon'andraikitry ny serasera eo anivon'izany banky izany. Miarabantsika rehetra izay manaraka ny vaovao eto AmaTV amin'izao arivo izao. Anisan'ny tanjona goavana izay ifantohan'ny BNI Madagasikara ny fanamorana sy ny fanafainganana ny fampindramam-bola. Isan-taona dia misy foana ny hetsika fampindramam-bola farafahakeliny in-3 isan-taona ary mandritran'izany hetsika izany dia tafalatsaka ambany dia ambany koa ny tahatsanan-bola. Natao indrindra izany mba hanampiana sy hanohanana hatrany ireo mpanjifa amin'ny andavanandrom-piainany. Amin'ity indray mitorak'ity dia tolotra crédit 24 heures no asongadina anaty hetsika izay nanomboka tamin'ny 2 volana May ka mbola mitohy hatramin'ny 1 volana Aogositra ho avy izao.
Ny crédit 24 heures dia fampidramam-bola izay mivoaka anatin'ny fotoana fohy de fohy, izany hoe ao anatin'ny 420 ora monja dia mivoaka ny vola rehefa feno ny fepetra rehetra. Hatramin'ny 520 tapitrisa ariary no tafavoaka ao anatin'izany fotoana fohy de fohy izany, ary ny tahajana-bola moa dia tena ambany dia ambany, mba tsy ilazana hoe anisan'ny tena ambany indrindra eto an-toerana. Natao indrindra ity tolotra crédit 24 heures any BNI Madagascar ity mba ahafahan'ireo mpanjifa manatanteraka amin'ny fomba aingana sy mora ireo vinavina sy nofinofiny. Amin'ny maha crédit à la consommation anazy moa dia malalaka ireo mpanjifa amin'ny izay ampiasany izany vola izany. Beta be ny azony atao amin'izany, afaka mividy fiara, afaka manamboatra ny ao an-tokantrano, afaka ihany koa mandeha fialan-tsasatra. Ankoatr'izay, amin'izao akatoky ny fety indray izao, izany hoe ny 17 ny volana Jiona ka hatramin'ny 18 ny volana Jiona ho avy izao dia misy fihenam-bidy goavana satria ho an'ireo izay rehetra manao findramam-bola mandritra ny herinandro io dia 4 ariary ny frais de dossier. Anome ohatra ny tenako raha ohatra ka manao findramam-bola 520 tapitrisa ariary ianao dia raha ny tokony ho izy misy frais de dossier enety ariary, izany hoe 600 000 ariary izany. Fa mandritra ny herinandro io dia tsy misy izany frais de dossier izany, izany hoe hatramin'ny enety ariary be izao izany ny fitsitsina ataonao mandritra ny herinandro io. Ary ankoatran'izay misy ihany koa ny fisarihana izay atao ka ireo raim-pianakaviana tsara vitana anankifolo dia isitraka bon d'achat 2 alina sy 2 hetsy ariary na 120 000 ariary ahafahana manjifa eny amin'ny magasin de bricolage. Afaka arahanao eny amin'ny pejiny BNI Madagascar ihany moa ny andinindiny momba an'izay. Raha toa ka liana amin'ny tolotra crédit 24 heures izay ianao dia manatona ny masoivo BNI Madagascar miaraka amin'ny karapanondro sy attestation de travail dia avy hatrany dia ho raisina ny fangatahana findramam-bolanao ka ao anatin'izay fotoana fohy de fohy izay dia hivoaka ny vola. Mariana sy ampatsefina moa fa 5% ny masoivo BNI Madagascar afaka mandray anao manerana ny nosy. Raha toa ka tena hoe misy tsy fafana manatona masoivo dia aza dinona fa azonao atao tsara ihany koa ny miditra ao anatin'ny tranokala alefa.bni.mg ary manao crédit en ligne. Koa manentana antsika rehetrarehetra anararoatra zany tolotra goavana izany. Mankasitraka tompoko veloma. Eo amin'ny sehatry ny asa kosa indray dia zava-dehibe ny fisian'ny fifanarahana ny accord d'entreprise eo amin'ny mpiasa sy ny mpampiasa. Manohana trano ny finiavan'ireo orinasa iroso amin'izany avy amin'ny ao anivon'ny ministeran'ny asa sy ny fampananan'asa. Eo amin'ny sarin'ny Mamra Soanaivo. Ahafahana miantoka ny fisian'ny asa mendrika ho an'ny rehetra, ny fifanarahana eo amin'ny mpiasa sy ny mpampiasa na ny accord d'entreprise izay nosoniavina ny maraina teo teny Anosizato. Manamafy ny mahazava-dehibe an'izany ny avy eo anivon'ny ministeran'ny asa sy ny fampananan'asa. Zava-dehibe tokoa ny fifanarahana toy itony satria amin'ny ministera misahana ny asa sy ny fampananan'asa moa satria dia anisan'ny tanjona lehibe izay apetraka amin'ny alalan'ny tanjon'ny filohan'ny repoblika hoe ny asa mendrika ho an'ny rehetra. Io nefa dia misy andro lehibe ankinany dia ny resaka dinikara sosialy ka itony accord d'entreprise itony zany no endrika isehoany zany dinikara sosialy zany ary mety mahatonga sy misehatra isan'ny mahatonga makany amin'ny asa mendrika io ka ministera moa zany dia tonga eto manao accompagnement ny filazana azy ara-teknika sy ataontsika hoe manao suivi ihany koa ny fampiarana amin'izy io rehefa ao aorianao. Andao moa mbola fanaovatsoneny no nataony zareo izany hoe ny entre ny mpiasa sy ny mpampiasa eto amin'ny SICAM ary anisan'ny joron'ny ministera hoe aty am-boalohany dia efa manakaiky zahady izany izay manao an'izay accompagnement zay. Ireo tompon'andraikitra isan-tsokajiny eo anivon'ny CFAO SICAM dia samy nanamafy ny mahazava-dehibe ny firosoana amin'ny fanaovan-tsony toy izao. Mahazava-dehibe zany ny fifanarahana izay natao teo dia mitondra fanavaozana ilay fifanarahana natao. Fanavaozana eo anivon'ny asa voalohany indrindra satria araka ny voateny teo dia référentiel métier izy ity
zany hoe anatin'le référentiel ity zany a misy ny standardny asa mirakitra ny asa rehetrarehetra ny métier automobile. Ianao zany le vao hiditra rehefa hiditra ato amin'ny SICAM ianao dia avy hatrany dia monsieur référé amin'io dia mazava be amin'le mpiara-miasa hoe inona ny tokony ataony satria tonga dia manana fiche de fonction manara-penitra izy. Zay zany le azo lazantsika anazy amin'izao. Voalohany zay faharoa le fifanarahany tia dia mametraka ary tena voalohany eto Madagasikara amin'ny secteur automobile le hoe grille salariale transparente satria fantatritsika ihany a kolotsaintsika dia somary on va dire hoe tsy tena mbola anatin'le hoe fahasahina maneho an'ireny ampabe-maso fa groupe SICAM CFO zany dia maneho ampabe-maso hoe ito grille salariale ampiarinay au niveau ny groupe SICAM. Ny fifanarahana izay vita sonia dia tsy azo ovaina araka izay tiana fa mila ny fivoriana ny solotenan'ny mpiasa sy ny mpampiasa. No tanterahana nandritra ny 3 andro teny amin'ny CCI Vato ny fikonan-dom-pirenena mikasika ny fananantany izay natomboka ny 9 ary ny farana androany. Hetsika izay teo ambany fiahin'ny filohan'ny Repoblika ary nokarakarain'ny ministeran'ny fanjarinany tany sy ny fananantany miaraka amin'ny ministeran'ny fitsarana entina mahana ny olan'ny fananantany eto Madagasikara. Mahery ny fitonjato ny mpandray anjara nandritra ny 3 andro tao anatin'ny fikonan-doham-pirenena mikasika ny fananantany ary lohahevitra misadimy no resahana tamin'izany dia ny fahazoana ny fisitrahana tany ho an'ny Malagasy, ny tany sy ny fampandrosoana, ny famahana ny adi-tany, ny fitantanana ny tany amin'ireo mpisehatra rehetra ary ny fangararana ny atota-kevitra mahakasika ny fananantany. Nafana ny ady hevitra tao anatin'izay 3 andro izay ary maro ireo teboka nodiniana sy ny atrik'asa izay notanterahana. Nisy ny vahaolana foezaka noraisina ary nanamafy ny mpandray anjara fa tokony nisy ny fikonan-doham-paritra ho fantarina ny mahakasika ny tany rehetra amin'ny alalan'ny inventaire sy ny digitalisation hametrahana ny système d'information foncière. Ilaina ihany koa ny fanatsarana ny fitantanana ifotony ny fananantany. Toy izany ihany koa ny fomba fiasan'ny mpiasa ny fananantany. Nanamafy ireo mpandray anjara fa mila jerena ireo tanim-panjakana ary ahena ny belle amphithéotique. Ao ihany koa ny fanomezan-danja ny rafim-piarahamonina eny fotony toy ny kianja maitso ary ny fandraisan'ny filakevitry ny fampihavanana malagasy anjara. Nanolotra vahaolana ihany koa momba ny fitarazoan'ny fitsarana sy ny ady amin'ny tambazotra sy ny kolikoly. Ohatra amin'izany ny fanenjehana avy hatrany tsy misindra fo ireo mpijirika amin'ny endriny maro. Tokony omena lanja ny fitsarana pokotany amboalohany amin'ny alalan'ireo fitsarana amin'ny teti-vohitra. Zava-dehibe ny digitalisation ny sampandraram-panjakana rehetra mifandraika amin'ny fananantany. Mahakasika an'ireny aire de mise en valeur rurale na AMVR, olon-tsotra sy ny zone d'aménagement foncier JAF natokana ho an'ny coopérative agricole, ny tany dia tokony hanaovana famokarana na foto-drafitr'asa ho an'ny olona mahazo azy fa tsy amidy amin'ny vahiny. Ny momba ny cadastre inachevé kosa dia ilaina ny fanatanterahana fitsarana. Ny filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina moa no nanokatra sy namarana ity fikonan-doham-pirenena mikasika ny fananantany natao teny amin'ny CCI Vato ity. Ho fanamafisana ny fiara-miasa sy ho fampandehanana ny asa fampandrosoana any amin'ny distrikan'ny Bealanana dia notoloran'ny tetikasa Padapa izay miasa any amin'ny distrikan'ny Bealanana faritra Sofia. Fiara tsy mataho-dalana vaovao ny faritra Sofia tonga nanolotra izany tany an-toerana ny mpandrindra nasionaly ny Padapa eto Madagasikara. Sehatra isan'ny manana ny lanjany sy ny anjara toerany ao amin'ny distrikan'ny Bealanana faritra Sofia ny tontolon'ny fambolena. Ny distrika radio dia isan'ny mamokatra be ao anatin'ny faritra. Manampy amin'ny fampandrosoana izay sehatra ny fambolena izay ao anatin'ny distrikan'ny Bealanana faritra Sofia ny Padapa ka entina anaraha-maso ny fanatanterahana ireo asa dia nanolotra fiara tsy mataho-dalana Fortuner vaovao ny faritra Sofia izy ireo. Ny governoran'ny faritra Sofia moa no filoha mpanara-maso ny asan'ny Padapa ao anatin'ny faritra. Tsara ho marina aloha fa tenako moa zany no filoha mpanara-maso ny fanatanterahana ny asan'ny Padapa ato amin'ny faritra Sofia. Ny projet Padapa tsara ampatsahivana dia projet miasa amina faritra efatra Sofia, Boeny, Anaranjoro, Farisava. Zay manatanteraka asa fampandrosoana indrindra amin'ny lafin'ny fambolena
aty amin'ny district ny Benany indrindra fa faritra ny Sofia. Tsy mionona amin'izay ihany fa manamboatra koa izy lalana zany hoe projet misy miboavana ka zao fanomezana zao dia ahafahana manatanteraka an'izay asa fanaraha-maso zay sy ny fanatanterahana ny atrikasa rehetrarehetra zay. Mirararaka izany ny mpitondra aty amin'ny faritra Sofia nitohizany fiara-miasa trany mba hanatratrarana ny tanjona amin'ny fampandrosoana ny sehatry ny fambolena any amin'ny distrika ny Bealanana sy ny faritra iray manontolo. Mitohy hatrany ny asa fampandrosoana ao amin'ny faritra Sofia, ao anatin'izany ny fanamboaran-dalana izay hanamorana ny fivezivezen'ireo mponina ka azo lalana rarivato ny ao amin'ny commune ambanivohitry Antsohihy satria dia natomboka omaly ny fanamboarana izany. Lalana mirefy 300 metatra ao amin'ny fokontany Ankiririka avaratra, commune ambonivohitra Antsohihy no atao rarivato mba hanalana ny fahasahiranan'ny vahoaka. Famatsim-bola avy amin'ny fitondram-panjakana no ahafahana manatanteraka izany asa izany ka tafapetraka omaly ny vady fototra ho fanombohana ny asa izay aharitra 2 volana sy tapany ny fanatanterahana azy. Tafiditra amin'ny ampahan'ireo lalana rarivato na pavé izay famatsim-bola avy amin'ny fitondram-panjakana ny anjarany eto Antsohihy zao hatrentsika zao ampahan-dalana manomboka avetsy amin'ny Pankola zay manenarany mazatra azy mandra-pahatonga eny amin'ny kianja filalavam-baolina manara-penitra ny Antsohihy izay mirefy eo amin'ny 300 metatra eo. Ny faharetan'ny asa dia eo amin'ny 70 andro ary entreprise HLM ny manao azy ka ao natao androany zany ny vady fototra afaka vola ndraiky sy tapany zany itsika dia efa manantena fa vita soamantsara ny lalana rarivato Pankola terrain-baolina mihitsy. Analina fahasahiranana ireo mponina izao fanamboarana ny lalana ho rarivato izao ary velom-pisaorana ny fitondram-panjakana izy ireo. Ity lalana zay ho amboarin'ny fitondram-panjakana ity dia anisan'izay lalana magnamamo ary manahirana zay ato am-pokontany. Ary io moa lalana mandeha any amin'ny kianja tena isorana fitondram-panjakana izay nanome ity lalana pavé ity anay ato. Ary mangataka amin'ireo ambony ao indrindra moa monsieur le gouverneur zay mahafalifaly fonay mahita izy eto nanolotra zao nametraka pose-pierre eto dia isorana be dia be zareo any ambony indrindra moa firetina zay taritany any graduely. Afaka 2 volana sy tapany araka izany dia ho vita tanteraka ity rarivato mirefy 300 metatra eto an-tampon-tanàna n'Antsohihy ity. Ireo vaovao tapatapany avy hatrany. Tovolahy iray vao 14 taona monja no nahavita nanolana sy nahafaty zazavavy kely 7 taona tamin'ny fomba feno abibiana tany Vohimary. Vehivavy miisa 2 no nisy nakakeriny ary nisy nanary omaly hariva. Hita soamantsara tetsy Akorondrano omaly hariva ify ilay tovovavy kely 12 taona tsy hita nanomboka tamin'ny talata 30 Mey lasa teo ary nangatahana fanampiana teto amin'ny tambajotra serasera. Laza ny zokin'ny vavy fa nanaraka ny namany tany Dego ify nandritra izay fotoana tsy nahitana azy izay fa tsy nisy nakakeriny akory ary voamaly izy nitonga teto Andrenivohitra. Efa eny am-pelantanany manam-pahefana moa ny raharaha anaovana fanadihadiana amin'izao fotoana izao. Tany Antalaha, tovolahy iray vao 14 taona monja no nahavita nanolana nahafaty ny zazavavy kely 7 taona tamin'ny fomba feno abibiana ny voalohan'ny volana Jona teo tao Vohimary. Tranga hafahafa ity niseho ity andeha hianatra 3 kilometatra miala ny tanàna ipetrahan'ilay zazavavy kely izao niaran'ny fanolanana azy famonoana izao. Notapahany sy ny tanany vita ny filany ratsiny efa voasambotra ilay tovolahy kely ary natolotra ny fitsarana ao Antalaha. Ambodijoky vehivavy 2 no nisy nakankeriny ary nisy nanary omaly hariva. Ny voalohany dia tovovavy antsoina hoe Andry, mpianatra ao amin'ny politeknika ny Votombato tany amin'ny fitahana azy. Ny faharoa dia renim-pianakaviana mananjanaka 4 mipetraka eny Itosy. Mitovy ny fahavoazana mahazo azy ireo, tsy tonga saina, tsy mety miresaka ary matahotr'olona. Nandray andraikitra avy hatrany ny solombavam-bahoaka Atsimondrano Andry Ratsivahiny nitondra azy ireo teny amin'ny hopitaly.
Resy Barea tamin'ny isa roa noray ny Mauritiana omaly alakamisy tolakandro teo nandritra ny lalao ara-piralahiana voalohany izay nihaonan'ny rotonta teny amin'ny kianja LGCO plus bypass. Lalao tafiditra anatin'ny fanomanantenan'ny rotonta hiatrika ny fifanitsanana olimpika. Norbert Kotomalala. Na dia nivoaka mpandresy aza ny Barea U23 nanoloana ekipa pirenena Mauritiana U23 dia hita ho mbola lesoka ny fiarahana sy ny tanjaka eo amin'ny mpilalao-ny Barea de Madagasikara. Resin'ny Barea tamin'ny isa roa noray Mauritiana ny alakamisy tolakandro teo nandritra ny lalao voalohany nihaonan'ny rotonta teny amin'ny kianjan'ny LGCO plus bypass. Ny fandanja tsara ny lalaon'ny rotonta teo amin'ny fazara-potoana voalohany dia ohatran'ohatra samy tsy nisy nitoko. 12 minitra ny fidirana faharoa napiditra volona voalohany ho azy ry zareo Mauritiana rehefa nisy ny tandrevaka teo amin'ny vodilarana malagasy ary mbola nibilisatra ihany koa ny mpiandry tsatokazo ka mora foana ho an'ilay lohalarina Mauritiana ny napiditra baolina ray no oatra nisa teo. Nanomboka teo dia nanindry mafy ny mpilalao malagasy nanafainganany lalao vokany voatery nanao fahadisoana matetika ary zareo Mauritiana. Ko frantsa rafipetraka teny amin'ny 530 metatra izay nidakany Mamsou larina fahavalo nanasahan'ny malagasy niisa teny amin'ny solaitra be ray no ray nisa teo. Nanatompo teo amin'ny vatana ny Mauritiana raha niohatra tamin'ny mpilalao Barea mbola betsaka ny amboarina amin'ny tanjaka sy ny fahaiza-miaraka hoy ny mpanazatra dia nandresy azy ny volana septambra izao no hiatrika ny lalao ofisialy voalohany amin'ny fanitsanana olimpika ny Barea de Madagasikara. Tany amin'ny segondra farany tsy hifaranany lalao no nahatafiditra baolina ny Barea de Madagasikara ny larina 510 ka nalasa ny isa roa noray. Samy naneho ny heviny ny mpanazatra ny Barea sy ny Maurice tao aorian'ny lalao omaly teny bypass. Sarotra ho anay ny lalao voalohany iny hoy ny mpanazatra ny Mauritiana. Mbola tsara kosa ny tanjaka sy ny fahaizana miaraka hoy ny mpilalao malagasy. Tsara aloha tamin'ny ankapobeny fa problème kely fotsiny araka nazavako teo hoe ambany loatra ny constitution tsika tamin'ny voalohany dia niazana namboarina dia nanova système ny entraîneur technicien ny entraîneur ary mahay dia nanova système 4-3-3 dia zay no nahatonga ny résultat iny fa tsara dia ny tanana ny vahoaka zany hoe tamin'ny taona nay misy Barea fa tamin'ny francophonie dia zao vao misy Barea indray dia nandala mpanamboarana mihitsy zao ny entraîneur amin'izao fotoana izao manentana ny vahoaka amin'ny sabotsy fonga mamasina amin'ny roa sasany tsy diso. Manahoana no avan'ny Barea U23 raha ny fijerinao ny mpilalao sy ny lalao raha feon'ny zareo? Misy avenir be satria raha reny baolina reny za mahita hoe tsara satria mbola tsy ampy folo andro zay nataony le groupement dia raha ohatra ka mitoy amin'ny septembre vao misy compétition dia ry zalahy reto moa zao andeha amin'ny lahady zao dia verina indray izy hanao an'le match officiel ato amin'ny septembre dia za mino fa ho tsara dia mbola manentana ho an'le bansasasany rehetrarehetra izay mbola ao anatina compétition satria mbola mitazana zany zao ny entraîneur amin'izao fotoana zao dia mbola manentana zay Barea U23 zany hoe 22 ans latsaka zany kotrakotra nefa misy entraîneur amin'jery eny na baolina deuxième division na baolina premier division dia fijery koa azy aloha misy fanantenana ny zava-misy ny sarotsarotra kely foy le fotoana anambarana le expat sy le locaux dia marina raha ny tena marina zany ty match ty ny tena natambatra izy satria nanao préparation zay match préparatoire tamin'ny CFFA tamin'ny talata somary mbola natokana tsy nampiarahana mihitsy zalahy reo fa androany io zany zay vao tena nampiarahana dia mbola misy kely tsy fankazahoana kely zany zay no lesoka kely hitako. On reste aujourd'hui dessus et on savait que ça va être dur pour nous et on a mis un tactique en place et ça a très bien marché et malheureusement bon, on peut dire que c'est notre première sortie officielle et on a pas mal fait et à la dernière minute on a attaqué mais tout est à refaire et on espère que pour le match, le deuxième match, on peut faire mieux que ça. Qu'est-ce que vous allez rectifier pour le second match? Qu'est-ce que vous allez rectifier pour le second match? On a un effectif de 20 joueurs, mais là on va donner la chance à tout le monde. Okay? Et on va essayer d'améliorer les choses techniques, surtout ce qu'on a vu pendant le match, et on va essayer de bien faire la prochaine fois. Ototosaina amin'ity farany herinandro ity ny dingana manaraka eo amin'ny fiadiana ny amboaran'ny Madagasikara na ny Telma Coupe de Madagascar. Hiditra tsehatra amin'izay ireo ekipa vaventy eo amin'ny fiadiana ny amboaran'ny Madagasikara na ny Telma Coupe de Madagascar.
manomboka eo amin'ny apahenina amby folon-dalana izay ho toditsaina amin'ny faran'ny herinandro ity. Kianja fito manerana ny nosy no handray lalao valo amin'ireo dia ho tanterahany eto Analamanga avokoa. Manomboka tena ahaliana amin'izay ny faninanana satria fotoana ahafahan'ireo ekipa voasokajy ho zandry ny sikely manohitra ireo andrarezin'ny baolina kitra malagasy. Ho betsaka araka izany ny vokatra tsy ampoizina mandritra ny apahenina amby folon-dalana. Tahaka izao ary ny fandaharan-dalao eto Analamanga. Raha ampitso sabotsy 20 Jona eny amin'ny kianjana Ambohidratrimo amin'ny sivora ny Disciple FC Analamanga ikatroka amin'ny Tsailampy vakina karatra. Amin'ny 20 ora Mama FCA Pro League ikatroka amin'ny Isika Foot Pro League. Amin'ny 2 ora Disciple FC Pro League ikatroka amin'ny Jetikitana Pro League. Eny amin'ny kianjan'ny Akarion kosa amin'ny 10 ora Iskaf Pro Analamanga ikatroka ny Racine Boeny. Amin'ny 20 ora ny Foot Academy Analamanga ikatroka amin'ny Eden Sport Boeny. Ary amin'ny 2 ora ny Cospena Analamanga ikatroka amin'ny Réseau Fort avy any Vatovavy Fitovinany. Ny alahady kosa indray dia amin'ny 7 ora eny amin'ny kianjan'ny Karion Fosa Junior Pro League ikatroka amin'ny 5FC Pro League. Ary amin'ny 20 ora ny Ezeco Plus Pro League ikatroka amin'ny 3GB Toliara Pro League. Dia iny vaovao ara-panatanjahantena ny ihany koa no entiko manakatona ny fampalalam-baovao amin'ity androany ity. Mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany. Felomatomboka. 3X nanolotra ianao teo ny vaovao.